Malaky 19 da fifanairana, odry ambantany, odry ambalanitra, odry atsinanana, ody miakandrefam-baravarana, ody indro atolotro ny tanana, ody tonabe ho any atsinanana, ody ho any kofy eny amin'ny lalana, ody miakandrefam-baravarana, ody indro atolotro ny tanana, ody tonabe ho any atsinanana, ody ho any kofy eny amin'ny lalana. Voalohan-teny fanajana ho any ambany tany, ho an'ny boss Benson rap préféré Scos, fanondradala vetrany raha nandinika kely aloha very lavitra ny hafanana ny rap lotrano ny taloha fanakaizy e, samy vadika paintsy, safarina mitady, safarina mitaizy e, tsisy tazana tsony repiky fa teny amin'ny lalana, raha tsy lavo amin'ny tany de tratehako ny fahasahirana, fa ny sasany kosa tsy mitana razana ka mively lalana raha nahita sampana, nefa tadideo sady henatra ny fiarahamonina, sanatria very maina ny tolona zay efa natao ary mbola ho atao, fa ny dinika kosa de ho anah, de ho anao, de ho anah, de ho anao. Ody miakandrefam-baravarana, ody indro atolotro ny tanana, ody tonabe ho any atsinanana, ody ho any kofy eny amin'ny lalana, ody miakandrefam-baravarana, ody indro atolotro ny tanana, ody tonabe ho any atsinanana, ody ho any kofy eny amin'ny lalana, ho any mozika ny lalana, ho any ambantany, ho any kofy zany trandraka an'izany, aleo andeha ny mozika, aleo andeha ny lawika, aleo andeha ny tatasika, anoherantsika amin'ireto rap nalika teny vovo o eto mampalala indray ny ambo, de maneno ihany koa ny bo makareto voalavo sy ny kisoa tin miala tany manabeky raindrainy putain manadala an'ireto zaza amam-behivavy zay mbola tsy voasaina, kanefa inona ny tantaraina, tsy mba kolontsaina, resa-body, resa-pitiavana, fomba filatsahan'le ranonaina, fa ty rap de tsy hoe samy manana ny teny, fa kolontsaina ny lalana, fa tsy kolontsaina eny ambony fandrena, ka noho izany azo otaina faty fa tsy lany ady anio, fa ny ambanin'ny tany, fa ny ambanin'ny tany, fa ny ambanin'ny tany, fa ny ambanin'ny tany. Ody miakandrefam-baravarana, ody indro atolotro ny tanana, ody tonabe ho any atsinanana, ody ho any kofy eny amin'ny lalana, ody miakandrefam-baravarana, ody indro atolotro ny tanana, ody tonabe ho any atsinanana, ody ho any kofy eny amin'ny lalana. Tena niova be ny feeling, tonga hatramin'le hoe nanabosy laotriny, de izy hoy no patron, de anjakan'ny rap karoty, fa le rap gasy tena izy ataony kao, nefa tsy hainy nanabosy ny fempake, fa fahaizan'ny rap zéro, fa mahagaga koa ny ankehitriny, ny émission rap lasa fiteny, fa nahoana mameno ny émission an'la dancehall, R&B ary vazo mivony, miala lavitra ny kolontsaina, mangatsiaka ny toe-tsaina, mahay fandoa ela ny ela, lasa resa-body ny izy roa, tsy mafy de ela, aleo avadika mihitsy, aleo maneno émission mandefa variété ny an'se, tsy rap tsony fa tady vadika salegy, na mino anazy aza mamona aminay, mampizalembolemo, tsisy sivana tsony, lasa revy tsisy pety, ka hoy aho hoe ody ry ambany tany, ody ry ambany lanitra, ody ry atsinanana, aleo ho velona ihany le mozika ny lala, le mozika ny lala, le mozika ny lala, le mozika ny lala. Ody miakandrefam-baravarana, ody indro atolotro ny tanana, ody tonabe ho any atsinanana, ody ho any kofy eny amin'ny lalana, ody miakandrefam-baravarana, ody indro atolotro ny tanana, ody tonabe ho any atsinanana, ody ho any kofy eny amin'ny lalana.